Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 12 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 13 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray, hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray, hahavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka any manakaiky ny Farafangana ary hita hatrany amin'ny morontsiraka rehetra izany amin'ny faran'ny fe-potoana, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny tapany avaratra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany ho an'ny morontsiraka rehetra manomboka ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora manomboka ny takariva. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onjy 2 metatra, fa hahatratra 3 metatra kosa amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onjy 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny atoandro noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray manomboka ny atoandro. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahoana mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, hahavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, hahavon'ny onjy ho latsaky ny 4,5 metatra.